Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo hatrany ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Iatrehana zava-tsarotra ny Tenin'Andriamanitra. Iatrehana zava-tsarotra ny Tenin'Andriamanitra. Izany no hitantsika indray amin'ny mofonaina anio, ato amin'ny bokin'i Jeremia toko faha-15, ny andininy faha-10 hatramin'ny andininy faha-18. Andeha hovakintsika izany amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Lozako ry Neny ny niterahanao ahy, izay lehilahy ilana azy sy fifandirana eny amin'ny tany rehetra. Tsy nana tsy nampanana vola aho ary tsy nisy nanana vola tamiko, nefa hozonin'ny olona rehetra ihany aho. Dia hoy Jehovah, Nahafaka anao aho hahasoa anao, ataoko tonga mifona aminao tokoa ny fahavalo, amin'ny andro ahitan-doza sy amin'izay andro mahory. Mety tapaka va ny vy dia ny vy avy any avaratra na ny varahana? Ny fanananao sy ny rakitrao ao anatin'ny faritaninao rehetra dia atolotro ho babo maimaim-poana noho ny fahotana rehetra izay nataonao. Ary ampitondraiko ny fahavalonao ho any amin'ny tany tsy fantatrao izany, ary harehitra ny afon'ny fahatezerako ka handoro anareo no irehetany. Ianao no mahalala, Jehovah ô. Tsarovy aho ka vangio, ary valio izay manenjika ahy. Aza dia mandefitra aminy ianao, fandrao ho afaka ny aiko. Aoka ho fantatrao fa noho ny aminao no nitondrako latsa. Hitako ny teninao, ka nohaniko, ary ny teninao no fifaliako sy firavoravoan'ny foko, fa nantsoina tamin'ny anaranao aho, Jehovah Andriamanitry ny maro. Izao tsy mipetraka na nifaly teo teo amin'ny fivorian'ny mpikorana. Nitoetra irery aho noho ny fihazonan'ny tananao ahy, fa nofenoina fahatezerana aho. Nahoana re no dia tsy mety mitsahatra ny faharariako? Ary fatratra ny feriko ka tsy mety sitrana? Ho tonga amiko tahaka ny ranotrambo va ianao dia rano tsy azo itokiana? Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Iatrehana ny zava-tsarotra ny Tenin'Andriamanitra. Jeremia mpaminany, tahaka izay efa nahafantarantsika azy ilay mpaminany be ranomaso, manao an-dranomaso lava eo anatrehan'Andriamanitra noho ny zavatra mahory manjo azy. Mafy tokoa raha mafy ny mahazo azy satria dia milaza tena ho voaozona hatrany an-kibon-dreniny mihitsy i Jeremia ka mahita loza mandrakariva. Tsy mitsahatra ny zava-manahirana, zava-tsarotra izay mahazo azy hatrany am-pahaterahana ka mandraka ankehitriny. Toa hitantsika fa vao nanomboka ny fiantsoan'Andriamanitra azy hatrany am-bohoka dia efa niatrika fizahan-toetra ihany koa izy. An-dranomaso sy fitarainana lalina no itenenany eo anatrehan'Andriamanitra fa zohin'izao rehetra izao izy ary tsy mitsahatra mifandimby mamely azy ny karazana fahavalo amin'ny endriny maro samihafa. Ary toa hita aza misy fotoana indraindray fa toa Andriamanitra mihitsy no mampiditra azy amin'izany fizahan-toetra mahavaivay izany, ka dia tery am-panahy Jeremia mitalaho, manao ranombavaka eo anatrehan'Andriamanitra. Eo anatrehan'ny zavatra maharary rehetra izay manjo azy anefa, dia mijoro manokana Jeremia mpaminany milaza fa ny tenin'Andriamanitra no entiny hiatrehana ny zava-tsarotra izay lalovany. Hoy ny voalazany eo amin'ny andininy faha 16 manao hoe, Hitako ny teninao ka nohaniko, ary ny teninao no fifaliako sy firavoravoan'ny foko. Ilay Jeremia izay toa mahatsiaro tena fa tsy misy ho azy intsony ny fiainana. Jeremia izay tsy mahaloam-peo ary tsy mahatelin-kanina no indro toa mirangorango mameno ny tsinainy amin'ny tenin'Andriamanitra ho vahaolana ao amin'ny fiainany. Toa ny tenin'Andriamanitra ihany io no maha-mpijoro azy eo anatrehan'ny zava-manahirana rehetra manjo azy. Mampahatsiaro antsika ry havako malala izany tantara izany an'i Joba mpanompon'Andriamanitra. Joba ilay teo alohan'ny fizahan-toetra maivaivay, teo anatrehan'ny zava-tsarotra marobe dia niteny ihany koa. Amin'ny Joba toko faha-23, ny andininy faha-10 sy ny faha-11, faha-12 dia miteny fa mahalala ny lalana falehiko izy raha hizahan-toetra aho dia tahaka ny vol hivoaka tahaka ny volamena hoy Joba, ny tongotro nifikitra tamin'ny lalany, eny, ny lalany no nizorako tsara ka tsy nivily aho, ny didin'ny molony tsy mba nialako, ary ny tenin'ny vavany Noraketiko mihoatra noho ny faniriako. Izany ny tenin'i Joba raha nizaha toetra izy ka tsy niala tamin'Andriamanitra. Ny tantaran'ny Fiangonana manontolo mihitsy ry havako dia mirakitra izany lalana manokana itondran'Andriamanitra izany fa teo amin'ny tantaran'ny Fiangonana, nandritry ny zava-tsarotra rehetra nosedrainy, tao anaty fizahan-toetra samihafa nolalovan'ny Fiangonana, dia nihazona ny Tenin'Andriamanitra hatrany ny Fiangonana, hatramin'ny Fiangonana voalohany. Rehefa tsy teo intsony ny Apostoly ka nanomboka niha-nahazo laka, niha-nahazo vahana ny fampianaran-diso samihafa sy ny faninjehan'ny Romana, dia ny fananganana ny Tenin'Andriamanitra, ny famaritana ny Soratra Masina no vahaolana hitan'ny Fiangonana hiarovana ny finoana kristiana. Ary tsy hafa noho izany no hitantsika raha nisy ny fanenjehan'ny Ranavalona tamin'ireo martiora malagasy dia hitantsika tsara fa Ny fihazona ny Tenin'Andriamanitra, ilay boky nodorana nefa tsy levona, no niaro ny finoana tsy ho faty ka rahafa tapitra ny fanenjehana dia mbola nijoro mandrakariva ny fivavahana kristiana. Ampiatrehan'ny Fiangonana, ampiatrehan'ny kristiana tsirairay avy ny zava-tsarotra izay lalovany, ny fizahan-toetra, ny zava-manahirana, ny olana samihafa any amin'ny isan-tokantrano, miverena ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, fa izany hiatrehana ny olana. Tonga manazava ny masoandrom-piainanao izay tao anatin'ny haizina ny Tenin'Andriamanitra. Tonga Vahaolana lehibe ho an'izay rehetra voafatotra sy voageja ny Tenin'Andriamanitra. Tonga fampaherezana ho an'ny mino izay donam-pahoriana sy ao anaty alahelo ny Tenin'Andriamanitra. Ry havako, hiatrehana ny zava-manahirana rehetra amin'ny fiainana andavanandro ny Tenin'Andriamanitra. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Misaotra Anao izay Tompo ny amin'ny Teninao izay manafy hery anay, mampijoro anay ka tsy mahakivy anay eo anatrehan'ny hasarotry ny fiainana. Ny Teninao ilay mampahery, ny Teninao ilay manolo-pahalalana, ny Teninao ilay vahaolana amin'ny fotoana rehetra. Ary ankehitriny izay raha hiatrika herinandro vaovao, dia mametraka izany eo ambany fahasoavanao, tantano amin'ny fitiavanao izay Tompo ô, mba hizotra tsara amin'ny lalan'ny fahamarinanao, ka tsy hivilina ho amin'ny ankavia na ho amin'ny ankavanana. Amin'ny anaran'i Jesoa nangatahanay izany vavaka izany, misaotra Tompo ô. Amen.